tonga fotoana ry fianakavy hijoroana indray hitondra ny teny fankahirezana sy fampiononana ho anareo avy amin'ny fikambanan'ny mpanao gazety zokiolona kolivo de journalistes doyens zay tompoko lahy no anisany nanorona azy zavatra mipetraka ho an'ny tantazany zavatra zany tongo zay tompoko hitondra zay mba fatserovana farany fanampihana farany lazeno azy olazana azy a ho an'ny tompoko lahy teny lamba mena araky misipiky ny fikambanana moa zany a de ny solona ambary tsy masaka avy amin'ny fikambanana tompoko misy namana any ko nolotra enatsefatsefany eny zay de manaraka zany ry izy mianakavy mbola mialatsiny zay fa sala mitany be de tsy afaka mihitsy androany efa hitanay ireo fierapara de anao zay azonay atao zay rehefa nanao tokoa anaran'ny présidentnay Taitsy Gilbert kanefa mbola miezaka trano zay mba atafita so matsara ny tompokona atrany pasandrasa zay ny teny foy ataonay tompoko ka de mbola mamerina ny teny fankahirezana sy fampitoniana ho anareo mianakavy iny tompoko tena efa tonga teto moa ianareo maly kanefa moa araky ny fiteny tsy amilaza hoe zavary ny fitimana tombony de sady foana ifakahita sy fanoana amin'ny fotoana toy izao de nefa nataonareo tokoa ny teny fampiononana maly kanefa isaky ny mahita anareo zay de fatrayfa nareo no niara-ny riry niara-nainana arika tamin'ity zokiray mandreny ity de ao aminay de tena hery lehibe mihitsy ny mahita anareo to zao satria sala aminy hoe mbola miaraka amizy tena mbola miresaka amy misy atrano zay sade mbola mamerina ny fisaorana sy ny fankatelemana anareo rairay azy naraka zany tompo de mba ampitao amin'ny dany be sy amindreo zay namana tsy afaka fa tena tsy misy tsiny mihitsy akory fa de raha malala ny fahasairanana tsy vitany hoe tonga ianareo tompo mitondra ny teny fampahirezana fa de mbola mitanterahana reo an-trany ko misy toavana malagasy araky le fitendaratika moa laza hoe raha avy ny fahafatesana de aza vela hivarina amin'ny tany maty fa fonosinamy ary aza avela hifidrany maso ny velona fa meo rano osotroiny de tonga teto ndray ianareo mitondra ny lambamena zay amonosana nyty zoky raha iman-dreny tikite tonga ihany koa nareo zay mitondra ny voadranomaso ho an'ny velona fa de misaotra sy makatelona mila tompoko amin'izay nataonareo ary tsy vitan'izany ko fa de tapanay an-trany ko reo fanampiana lehibe zay nataonareo mitasika ny amin'ny hoe fikarakarana ny toetavatra amin'ny aoriana indrina moa zany am'le hoe fanomezam-boninahitra farany any amin'ny tranombokompirena zay aloha tena tsy mahatsiaro tena hoe ti rery mihitsy ary ti anahirery izy a fa de atsika rehetra indrindra anareo zay miaranyriry ohatrany hoe mpanao gazety zokiny fa de mbola mamerina ny fisaorana sy fankateremana anareo to ary manaraka zany tompoko zany sosokarahelotsy ny tompoko manaraka zany tompoko misy aminay mety janony any fa misy izy tsy ho afaka mihitsy noho ny fahalavira toerana zotolona koa mahazotolona zany efa vizy ampiry zany ka de mialatsiny indrindra raha andohonareo tompoko andriamanitry ny fiadanana ny tsy anary tony tokoatrany tony fa de manjahana mpiretapo amin'ny fianakaviana matolo mpanamana mpanao gazety zokiolona ny zavatra nampiko fotsiny zany maly ariva sy ankeo maraina ny fikambana mpanao gazety na miakina na tsy miakina any antsiranana savazy diana dia makahiry ny fianakaviana sy miara miory amin'ny fianakaviana ary mariky zay a maly nomboka tamin'ny roro zareo a dia irampisaonana
adindraya na defan station tsirera yavy na miakina mfanjakany na tsimiakina mfanjakany ba ofresakina falasa ray mandeny tokoa mpanao gazety zay afaky zay tsy makina mpitany aminareo fianakaviana fa tsy irery tsika rehetra eto fahatra any amin'ny faritany samy malahelo satria very andrerezana eo amin'ny fitiavatanyrazana ary very andrerezana eo amin'ny asa fanaovangazety koa tsy voatelina tsy samy lery zany fa aleo ampitany amin'ny fianakaviana tompo misaotranareo amin'izany vaovao lehibe zay oentinareo sary ary de mba ampitao amin'ny mpanao gazety any amin'ny sabasy tiana aloha mbola tsara hoe zay fianakaviana avaty amin'ny tokola Rakotondrasoava zao sary zava-dehibe anay ny mahalala fa zany hoe tena manerana ny Madagasikara mihitsy zany ny amin'ny hoe ny fahafantarana azy ny fanaonana azy a iny amin'ny hoe ny fanekena ny amin'ny zavatra nataony manty tandazatsika ty manaraka izany tompoko araka le voalazanareo teo tena tsy misy tsiny mihitsy akory raha ohatra ka misy hotely andeha tena omena lala nareo indrindra amin'ny azona etsena amin'ny maharay aman-dreny sy amama hoe azokotsolona zao a tena mety maka fotoana tokoa asa mirotoroa teny an-dalana fa sao de hoe tsy mahita ny sisin-dalana ka mienjera na ohatran'izany fa de mangalany fotoana tsara ilaina amin'izany ka araky ny fitenenana moa ny eto adidy ny any ko andraikitra fa de tsy mesitsiny akory tompoka fa de hoanindreo zay nijanona moa otiny hoe tsy zoty tsy laina ary ny mandeha koa tsy zoty fa de ataovy araka zay tena mahapety anareo a fa de hoe tongava soa any amin'izay ho alehany zany reo andeha ary de hoe mahazoko toerana kosa reo zay mbola afaka mipetrapetraka miaraka eto indrindra mbola miaraka amin'ny zanyto namanareo na ray aman-dreninay eto amin'ity tokatranoty. Thank you.